Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Izy ny logité miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Top G, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Ravalina trano no iarabananao amin'izao takariva ny zoma fahafolo ny volana novembre izao fa ny miarabanao tompo klasy tompo vavy sy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampilalam-baovao na arahantsika ny lohateny. Niverina tamin'ilony ny fampianarana teto Antananarivo an'ny Androany. Nivoaka tamin'ny fahanginany kosa ireo dokotera mivondrona ao anatin'ny SMEDF nanoloany ireo olana nosedrain'izy ireo nandritra ny asa nataon'izy ireo tamin'ny ady amin'ny pesta. Mampitaraina olona maro kosa ny tsy fafana mijery ny volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana 20 sy 20. Tafiakatra iray tapitrisa mahery kosa ireo malagasy feno taona tsy mbola manana karapanondrom-pirenena amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana anaraka ny toetrandro manomboka izao ny fitsaboana nify etsy amin'ny CSP de Isotry. Ary farany amin'ireo maresaka iraisam-pirenena mitoetra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina ao Togo amin'izao fotoana izao. Ambifaliana tompoko lasy tompoko vavy no vejidiana ny tokantrantsika tsirairay avy manasa antsika ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ijery ny trangam-piarahamonina isika hoianao ary ny vaovao insolita iarahana amin'ny tsarafara rajao ao anatin'ny tapany faharofa zao aloha isika dia iarahan'olitra aminao ny actu sy ny ala une ny tenako sy Sonia Andrenirina. Andro faharoa taoriny ny fielezan'ny tsao izay sy nampisahotaka ireo ray aman-dren'ny mpianatra androany. Niverina tamin'ilony ny fampianarana teto Antananarivo an'ny Androany nisy ihany tsy tonga nianatra ho an'ireo sekoly sasantsasany nalalaka kosa izay safidy izay ho an'ny ray aman-dreny hoy ny fanazavany tompon'andraikitra sasantsasany ny fanomezana antoka ireo ray aman-dreny amin'ny alalan'ny petadrindrina manoloana ny vavahady na ihany koa fampiatsoana fivoriana ireo moa no fepetra no raisiny ankamaroany ireo sekoly izay no tsy diany Rindra Tahiry sy Doda Rajaranjato. Misy olona mahazo miditra ato fa tsy nipiasa amin'ny sekoly santionana fampilazana io napetraky ny sekoly teto Andrenivohitra ho fanomezana antoka ireo ray aman-dreny. Izany dia ampahafantarana azy ireo fa tsy misy atahorana zaza raha toka mbola anatin'ny faritry ny sekoly. Tsy vitsy ireo ray aman-dreny no nandefa ny zanany nianatra na dia teo aza ny savorovory omaly. Raha ny hita ho an'ny EPP Akorondrano ihany koa tsy narahana ray aman-dreny ankamaroany ireo ankizy na tamin'ny fidirana izany na tamin'ny firavana. Maka-pianatra fa mindrava amin'ny 12 sasany le zanako dia izay ny antony nandehanako ety efa tsy mitaintaina intsony satria efa henoko vaovao tamin'maly dia efa tsy mitaintaina intsony. Mpaka-pianatra foana hatramin'izay dia ny anay izao zanakay Androany nalefanay ihany dia mbola tsy fantatra indray ny Androany. Izy ohatra ny hoe zavatra tsy misy nefa le zaza hijanona fotsiny izany nefa efa nandritry ny 2 volana ny tsy nianatra dia vao mianatra kely indray izany dia misy manakorotana le izy dia tsy hay mihitsy dia hoe aleo alefa ihany le zaza. Sy eo zany ny atrehana Androany. Amin'ny ankapobeny nanana safidy ireo ray aman-dreny andefa ny zanany nianatra na tsy Androany. 300 ireo mpianatra teo no tsy tonga hoy ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny sekoly katolika iray tsy nanaiky nalaina sary.
tsy izay nefa ny zavanitranga ho an'ny sekoly tsy miankina sasany satria tsy dia tsikaritra loatra ny fahabangana ao an-dakilasy. Ny sekoly moa zany dia manaraka ny toerana sy avoaka ministera foana hoe mianatra ny foana ny mpianatra dia mianatra foana ny mpianatra taminay. Ny hoe resaka absence ny ankizy am-pampianarana moa zany tsy dia tena misy fiantraikany loatra amin'ilay hoe fanekisana normal satria ny ankapobeny ny ray aman-dreny efa nametraka fitokisana amin'ny sekoly dia matokony sekoly izy hoe tsy apiditra amin'ny loatra izay ny sekoly dia mandefa zana mianatra zany ray aman-dreny. Tsy nentina indray mpanao gazety sy nanome fanazavana ny ankamaroan'ireo sekoly androany na ho an'ireo miankina izany na tsy miankina fanjakana. Raha ny fanazavana ambava nomen'ireo tompona ndraikitra sasany dia nisy mpitandro ny filaminana nandalo ihany io marain'io mitety toeram-pianarana nametraka larana finday raha toka misy mampiaya. Fa ny miainatrany ny olona izay voan'ny pesta eto amintsika raha ny antontanisa izay navoaka ny BNGRC. Tafiakatra mahery ny valonjato amin'izao fotoana izao ireo marary sitrana raha ny antontanisa izay nomeny ity sampandraraha ity hatrany ho fanohizana ireo ezaka efa natao dia nanolotra fanampiana sy fitaovana samihafa ho famongorana ny valana retina pesta ny eo anivo ny antenimerana ny arena kibony-tany teny amin'ny BNGRC nanatrika ny fanolorana izany ihany koa miora miarin-jatovo sy zo Randriatsalama. Tranga vaovao enina no hita androandra ny aretina pesta. 3 ireo olona nivoaka ny hopitaly fa nahavita hatramin'ny farany fitsaboana. Tsy ahivina nanomboka ny fiandohan'ny volana Aogositra vanim-potoana fisian'ny valana retina pesta eto Madagasikara kosa fa miisa 419 ireo olona tratra ny valana retina ary mahery ny valonjato tamin'ireo efa sitrana avokoa. Amin'izao fotoana izao dia ireo toerana efa ahitana foana izay pesta izay isan-taona no mbola misy ny aretina ho ny eo anivon'ny BNGRC. Raha ny karta ianjerentsika hatramin'ny omaly moa zany izao dia amin'ny faritany Tananarivo sy faritany Fianaratsoa amin'ny ampahany re zany sertavera zao no misy an'ny kana pesta eto Madagasikara zany hoe azo atao efa voafely izy. Ho fanohezana ny famehezana ity valana retina ity dia nanolotra kojakoja hiadiana amin'ny aretina ny avy eo anivon'ny antenimerana ny arena kibony-tany. Dia ny ankavianay ny société membre ny chambre des mines izay misy ampolony andray anjara amin'ny fividianana sasatsasany amin'ireo filana maika avy ety amin'ny ministère en santé sy BNGRC. Ny totaly 120 tapitrisa ariary ny fanampiana ary ireo faritra rehetra mbola ahitana ny valana retina no azo izany. Ny eto anivon'ny BNGRC hatrano no isana ny fitsinjarana ireto fitaovana ireto. Fa manodidina izay sehatry ny fahasalamana izay hatrany dia nivoaka tamin'ny fanginany ireo dokotera mpiasam-panjakana mivondrona ao anatin'ny SMEDF. Izany moa dia nanoloana ireo olana sy fanarabirabiana ary fanaratsiana azy ireo nandritra ny asa mafy nataon'ireto mpitsabo ireto tamin'ireny ady amin'ny pesta ireny. Tsy adin'ireo dokotera ihany koa ny nampatsiahy ireo tokony ho tombotsoa sy fiarovana azy ireo nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nataon'izy ireo ary isan'ireo nanatrika izany ihany koa Andrelena Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Velo taraina mihitsy ireo dokotera mpiasam-panjakana mivondra ao anatin'ny SMEDF nandritra ny fanambaran'izy ireo androany manoloana ireo olana sy sedra ary fanarabiana mba amin'ny fikasany kastanana an'ireo mpitsabo ampantanterahana ny asany. Iainan'ireo dokotera andavanandro izany fa ny abetsaka koa nandritra ny ady amin'ny valaretina pesta iny. Rehefa nitranga tokoa ty pesta ty dia be dia be ny riska tao anatiny tao amin'ny fanatanterahana ny ady amin'ny pesta zany. Tao le tora-bato, tao le tondromolotra fanarabirabiana resasika teo. Misy vao nanomboka io pesta io tao Tamatavy dia ny directeur régional de la santé ny Antsiranana no voa sy ny vadiny, ny directeur ny hôpitaly CHU tao Tamatavy sy ny directeur technique sy ny vadiny voa, ny médecin inspecteur Tamatavy 1 sy Tamatavy 2 voan'ny pesta. Nisy koa nenareo mpanao gazety voan'ny pesta koa. Dikan'izay voapirofo zany fa misy riska tokoa ny asa fisaboana. Midika zany fa isan'ireo asa misy riska ny asana mpitsabo ka natonga an'ireo dokotera mpiasam-panjakana ao anatin'ny syndicat-n'ireo dokotera mpiasam-panjakana eto Madagasikara ampatsiahany tokony ho fiarovana azy ireo miampy ireo tombotsoa tokony ho azy.
dia nosoratanao daholo zany ny andamin'ity tokony ho azony dokotera dia reto daholo zany ny voasoratra indam'ity de suggestion indam'ity de risque indam'ity de garde indam'ity d'astreinte indam'ity de transport indam'ity d'habillement indam'ity de recherche dia ny indam'ity de suggestion efa azo tamin'izay dia eo am-pieriseretana indam'ity de risque zany zahay ary efa nivory tany nanao congrès zay tany Tamatavy dia tapaka fa nangataka indam'ity de risque zay efa voarain'ny fitondram-panjakana zay zavatra zay indam'ity de logement moa mampimenimenina anay 70 000 francs indam'ity de logement anay ngamba zany ngamba hofatrano ninona ngamba zany fa sy mahofatrano ngamba zany ankoatra dia assurance midef ireo mpitsabo rehetra nanao ny ainy tsy ho zavatra nandritra ny ady amin'ny peste ireny toraka izany koa misitra ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa aminy nomelohan ireo dokotera ampiasa-panjakana raha teo ny fanarotana sy fanaratsiana ny asan'izy ireo ary ny fanapariana-tsao mahakasika ny asany toy ny seto eto andrenivohitra omaly raha ka dokam-barotra fo isika ariveriny eto afaka fotoana vitsindray soranao miaraka aminay amin'izao takariva izao anohy ny fotoana isika mampitarahina ny olona maro ny tsy fahafahana mijery ny volavonandalàna momba ny tetibolam-panjakana 2024 nomariny fiarahamonim-pirenena izay nitafa tamin'ny Rina André Malala sy Ianjara Kotonorainy fa ilaina ny fakakefitra ifotony indrindra fa misy ny fanovana izay iantraika amin'ny fiainana andavanandro tetsankilan'izay nanambara ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny ministera ny vola sy ny fitantanam-bola fa fangatana avy amin'ireo solombavam-bahoaka no nahatonga azy ireo hijery mialoha ny volavolan-dalàna mialohany ametrahana azy amin'ny tranokala raha antsika ary ny andindiny-baovao mahakasika izay mbola tsy hitany sarambabe bahoaka hatreto ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana 2024 izay tokony ho hita eo anivon'ny tranokala-mpifandraisan'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola tsy misy mahafantatra ireo fivoana ny vahoaka malagasy raha ny fanazavana araka ny lalàna irasam-pirenena dia tokony hivoaka 3 volana mialoha ny volavolan-dalàna amin'izao fotoana izao tara 7 andro araka io fepetra irasam-pirenena io famohan'ny ministera azy namafisany fiarahamonim-pirenena ihany koa fa efa misy ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'ny fampanjakana ny mangarahara sy ny fanehoana ny tamberina andraikitra amin'ny vahoaka saingy ankehitriny simba ny fomba fijery no nilesoka tsy fanarahan-dalàna eo amin'nivon'ny tompon'andraikitra misahana amin'ny vola sy ny tetibola ny zavatra voalohany efa ho ataonay ary efa nataonay teo androany atoato dia mifanairana aloha tara loatra raha voatara tadio fa zava-dehibe io zavatra io zavatra ngezabe tsy kely io tsy afaka izay anao fanairana na fanondrona na sosikevitra amina zavatra izay ampelantanana rehefa ananana l izy dia tsy maintsy misy fotoana kely fandinihana io zany raha ohatra ka mandeha aingana kokoa fandaniana no ny fandalinana ty amin'ny fiarahamonim-pirenena dia ohatran'ny hoe forsena ihany l izy ho tsy maintsy ampiarina tanjonao anatin'ny fanehoana ampaibe maso ny volavolan-dalàna raha ny fanazavana ny fanomezana lalana ny vahoaka andinika izay andalana mety aminy na tsy io ihany koa no fotoana ahafana mitondra fanitsiana na fanakianana amin'ilay volavolan-dalàna tolotry ny ministeran'ny vola sy ny tetibola raha ny fanazavana voaray avy tamin'ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola dia raha ampitso no avoaka amin'ny tranokalaon'ny volavolan-dalàna antony nanaovan'izy ireo izany ny fangatahana avy amin'ny solombavam-bahoaka ny siny famakian'izy ireo ny volavolan-dalàna atolotry ny ministera mialoha ny ampahafantarana azy amin'ny be sy ny maro androany nisy ny famakiana sy ny fandinihan'ny komisiona manokana misahana ny vola sy ny tetibola ity volavolan-dalàna ity fivoriana izay tsy azo natrehina
fa tafakatreray tapitrisa mahery am'izao fotoana zao ireo malagasy feno taona izay tsy mbola manana karapanondrom-pirenena any amin'ireo faritra lavitry ny renivohitra monomtranga izay olana izay ho famany izany dia isy atoato ny fanamboarana karapanondrom-pirenena faobe izay ho tanterahan'ny ministera ny atany manerana ny Madagasikara ho fanampiana ny fanjakana malagasy dia nanolotra kojakoja isan-karazany amin'ny fanamboarana karapanondrom-pirenena ny fandaranasa ny firenena mikambana momba ny fandrosoana miara-miarin-jatovy sy zora andriatsalama no mitatitra ny vaovao. Mbola ny iray apately ny Malagasy hatreto no misitraka ny kopy nahaterahana sy karapanondrom-pirenena. Ny ankabeazan'ireo olona tsy manana izany dia ireo lavitry ny renivohitra avokoa. Ao ihany koa ireo ray aman-dreny izay minitsy manamboatra ny kopy ho an'ny zanany no ny fatahorana ny fidirana birao. Isy arak'izany ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanamboarana karapanondrom-pirenena faobe. Ny karapanondrom-pirenena izay manana andraikitra lehibe eo amin'ny sehatry ny fifidianana. Anomezana soram-piankonana sy karapanondro ihany koa zany ireo olona zay tsy manana an'izany amin'ny alalany fitsarana amin'ny tetivohitra ary rehefa aveo rehefa manana karapanondro le olona zay ampitaona dia ho ampidirina ao anatin'ny lisam-pifidianana anaran'le olona satria io lisam-pifidianana io anisany tena miteraka olana eto Madagasikara. Ho fanohanana izany ezaka ataon'ny fitondram-panjakana izany dia nanolotra fitaovana maro entina manangana guichet unique ho fanamboarana ny karapanondrom-pirenena ny fandaharan'asa ny firenena mikambana momba ny fampandrosoana. Ireto fitaovana ireto izay aparitaka isak'ireo distrika 710 manerana ny Madagasikara. Amin'ny herinandro avy io no fantatra ny fanombohana izany ezaka izany. Tanjona ny isitrahan'ireo mponina malagasy feno 90 taona rehetra ny karapanondrom-pirenena. Fa mbola isa hatrany manodidina ny iray hetsy indray amin'izao fotoana izao ireo mpiasa mpanjakana matotoa na ireo hoe fonctionnaire fantôme. Anisan'ny paikady narosony avy eo anivy ny ministera ny asa mpanjakana anafoanana izany fampidirana ny karaman'ireo mpiasa mpanjakana ho any amin'ny banky. Vahaolana sady sotra no mahomby izany satria anavahana ireo tena mpiasa mpanjakana amin'ireo tsy izy raha nambarany tompon'andraikitra tamin'ny mpiardina Razafindramana sy Stefan Rakotomalala. Efa taona maro ireo tompon'andraikitra isan-tsokajy no nametraka paikady anafoanana ireo mpiasa mpanjakana matotoa, izany hoe ireo mpiasa mandray karama fotsiny fa tsy miasa na tsy misy mihitsy fahaforonana. Mbola misy foana anefa izany ankehitriny, mahatratratra ny amin'ny iray hetsy any ho any izy ireo raha nambaran'ny minisitra misahana ny asa mpanjakana. Isan'ireo vahaolana anampy ireo asa efa nisy adina amin'ny fisian'ny mpiasa mpanjakana matotoa ny fampidirana ny karaman'ny mpiasa mpanjakana ho any amin'ny banky. Ialana amin'ny fantiantoka sy fandaniam-bola amin'ny fanjakana rahateo izany. Hita hoe mamboatry firenena le izy raha jerevinareo fotsiny moa fa hoe raha 17 000 fonctionnaire ataontsika hoe eo amin'ny 2 millions ny any efa 34 milliards zany. Isam-bola izany hoe 340 milliards mahety isan-taona avitana zavatra. No tanterahana androany maraina tetsy amin'ny FOB 17 hektara ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa eo amin'ny ministera ny asa mpanjakana sy ny banky iray eto amintsika. Vaovao ny fahadisaranana kosa indray. Mbola maro amin'ireo entana mivoaka sy miditra eny anivo ny fahadisaranana no misy osika amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny fanaraha-maso mazava sady entitra amin'ireo lalam-barotra moa no mahatonga izany. Hanamafy ny ady atao amin'izany eo anivo ny fahadisaranana ny sampadraraha miady amin'ny osika ary ity vaovao izay hoentiny mpiardina Razafindramana sy Stefan Rakotomalala amintsika ity. Miseho amin'ny endrika maro ny osika eny amin'ny fahadisaranana. Arakaraky ny circuit anefa izany na ny lalam-barotra ny entana iray. Misy lalam-barotra telo izao amin'ny fahadisaranana. Voalohany ny lalam-barotra mena. Atao scanner ny entana ary misy antota-taratasy mazava vao mivoaka. Faharoa ny lalam-barotra mavo izay tsy maintsy asiana fanaraha-maso mazava sy fizavana tsotra. Ary fahatelo farany ny lalam-barotra maitso izay tsy mandalo fizavana ny entana fa tonga dia mivoaka. Ao amin'ny farany io araka izany no ahitana osika maro indrindra ho ity lehibe ny sampandraraha miady amin'ny osika ity. Antony mahatonga azy ireo hanamafy ny asany amin'ny fanaovana fisavana.
dia ny service manao misy contrôle maromaro ao anatiny. Misy indray natao hoe contrôle documentaire approfondi, izany hoe maka données avy any amin'ny tierce personne izahay, ohatra hoe banque, compagnie de navigation sy ny sisa, izany hoe autre que ny administration douanière zany. Dia confronté anay amin'izay données rehetra anananay eo dia mamoaka misy osika mivoaka. Io osika io mety hoe espèce quantité ndraindray misy hoe mihoatra. Nampiseho ny fahavonona ny ady amin'ny osika omaly ireo sampandrara misahana amin'izany no mafisiny tamin'ny alalan'ny fanaovan-tsony ho fanekena anao ny asa amin'ny ara-dalàna sy tsy misy osika izany. Izay no mahakasika an'iny fa hijery rafimavaovy indray isika satria dia mbola vitsy ireo orinasa sahy manoratra anarana ara-panjakana. Vitsy noho izany ihany koa ny tombotsoa azon'izy ireo ireo orinasa kely vao misonitra no hampidirina ho amin'izay sehatra ara-dalàna izay. Ankoatra izay apetraka oviana ihany koa ny fampiroboroboana ny fandraharany ataon'ny tanora. Nabarany tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera misahana ny indostria fa maro ny tombotsoa azo amin'ny fandraharana ara-dalàna. Amin'izao misy ny tetikasa tanterahina iarahana amin'ny vondron'ny firenena mampiasa ny teny frantsay anosehana ireo tanora hisokatra amin'ny alatsinainy ho avy izao ihany koa moa ny herinandro ny fandraharana. Fa ho famalina ny antony filoham-pirenena Erajonary Mampianina nandritra ny fitokanana ireo vondrona fihary herinaratra ny ASCAF Power dia nivorona nandinika ny hanampinana ny Madagasikara ireo mpandraharaha frantsay sy réunione ho an'ny herinaratra omaly. Fanadina. Ho famalina ny antony nataon'ny filoham-pirenena Erajonary Mampianina ny amin'ny tokony ifanomezan'ireo mpandraharaha tanana ho amin'ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara dia mpandraharaha frantsay ampolo ny androany no nivory sy nanao atrikasa tetsy amin'ny hôtely Ibisy Akorondrano. Mpandraharaha izay misehatra amin'ny tontolon'ny famatsiana herinaratra. Tongeto zareo ampiseho anaovan'izay fampisehoana ny hoe fahaizandrareo fahaiza-manao an'izay eo amin'ny resaka angovo azo avozana. Izay ilaitsika tokoa zany fahaiza-manao ny hafa izany satria tsika tsy nahay an'izany taloha. Fa zao zany misy ny teknôlôjia avy amin'ny herin'ny masoandro, avy amin'ny alalan'ny rivotra, avy amin'ny atao hoe biomasy ihany koa zany hoe ny fako na ny fakofakon-javatra ankoatran'ny zava-maniry koa dia afaka ahodina anaovana herinaratra azahoana angovo amin'ny ankapobeny zany. Mazava ho azy fa na io aza ny finiavana matsiherinaratra mivoaka malagasy dia nikaroka lalam-barotra ihany koa no tanjon'ireto mpandraharaha frantsay ireto. Ho teraka ho azy noho izany ny fiara-miasa 3P. Misy anjara asa tokony ataon'ny fanjakana izay tsy ataony fa omeny ny tsy miankina ny manao azy dia misy takalony vidiny zany ho sara no an'ilay olona manao an'ilay fampiasam-bolana ny investissement ao anatiny izay natao hoe 3P ka tsisy mihitsy ny hoe rehefa manao an'io izy dia takalozana zao na takalozana zao. Izay foana manko ny amin'ny linany resaka eto amin'ity tany ity isaky misy zavatra mba initiative atao dia io indray ve dia tsy namidiny arena kibon'ny tany tary na takalozana tsy fantatro arena eto Madagasikara. Androany dia mbola nao antsoavatra ny ministry ny rano sy angovo ary ny akoranafo ho an'ireo mpandraharaha vahiny na malagasy hitodika amin'ny famatsiana herinaratra indrindra fa ireo azo avy amin'ny angovo azo avozana. Tsy mila mandalo fankatoavana avy amin'ireo tompony ndraiky mpanjakana rahateo izany raha ny voarakitra ao anatin'ilay volavolana vaovao ifezana ny herinaratra. Fa dingana maro kosa no mbola tsy maintsy hotratrarina ny fiarovana ny varika eto Madagasikara ho ireo manam-pahaizana mivondrona ao anatin'ny GERP. Asakoavana ataon'izy ireo moa amin'izao fotoana izao ny fandresena lahatra ireo tompon'andraikitra anokanana ny androm-pirenena ho an'ny varika ankoatra ny andro iraisam-pirenena. Ihany koa ny fampahafantarana ireo olona ny voka-tsoa amin'ny fiainana andavanandro ny mponina azo avy amin'ny varika. Nanatrika ny andiany fahaefatra tamin'ny diany varika maneran-tany no tanterahina teny Ankatso-Androany Rindra Tahiry sy Doda Rajarinjato. Ny fitrandrahana ny ala tahaka ny fanapahanana ihany koa ny fandoroana, ny fiazana ary indrindra ny fiompiana ireo varika ivelan'ny ala. Ireo no antony mbola goavana maharingana isan-taona ny varika na ny lémurien eto Madagasikara. Tsy ampy ny fampahafantarana lajan'ity karazam-biby ity hoy ny GERP, vondron'ireo mpianatra sy mpikaroka momba ny primate. No io tsy resy lahatra amin'ny anjara toeran'ny varika amin'ny andavanandro ny mponina. Les lémuriens na les lémuvarika dia antsika rehetra 10 taona tapitrisa
ny efa nisiny tonga teto ny razambeeny a tsika vao dimanjato roa arivo taona ary reo ny asandreo tao anaty ala reo dia manaparitaka an'ireo voankazo reo a ao anatin'io ala io a zay azonala zay ampiasaitsika ary mampiona ny voninlasy vonovavy a misy asa tao ndrefa tsoanao io dia tsisy tsony manao an'izay a dia misy azo any ao efa alaorana lany tamingana ihany koa misy 12 am'zato ireo karazana varika eto Madagasikara ireo no mamaritra ny 20 isanjato ny primate maneran-tany hatrany amin'ny 20 isanjato nefa ny faharingan'izy ireo raha ny fanzavan'ireo teknisiana ao anatin'ny zaripatrano tandondomondozy ireo varika raha ny antotanisa no iangana anto lehibe ikarakaran'izy ireo tato anatin'ny efataona ny diny varika na ny festival de Lémurien ny ala fonenany dia efa latsaka ny 10 isanjato sisa ny tavela ka raha ianao économiste raha ny capital 10 isanjato no ampiasainao efa ho faty ianao zany zay indrindra nanaovana an'izao hetsika zao orinasa voresaka matetika amin'ny fikajiana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fitrandrahana atao ny Ambatovi efa manampaikady manokana iarovana ireo biby voakasiky ny fitrandrahana nefa ny orinasa ny amin'ilay toerana trandrahana sy misy fitrandrahana dia iezahana ny manavotra an'ireny varika ireny dia afindrany amin'ny toerana zay efa ny anarana melo sy fantatra hoe avelona an'ilay biby dia bataina ilay biby sasany afindreny fa nazanona zany misy faritra anankiroa ny eny Ambatovi tsara petraka izay indray faritra trandrahana dia indray faritra rovana dia iezahana ny manosika an'ilay biby andeha ifindra any amin'ilay faritra ho arovana zany dia andray izy no mety afaka manorona fonenana vaovao sy mioromponenana vaovao akoatry ny dimy varika maneran-tany atao Antoamasina amin'ny tapatapaky ny volana desambra izao ihany koa ny kongresy maneran-tany ho an'ny varika fotoana moany ireo mpikaroka ny vokatry ny fikarohana na antotanisy na ihany koa tranga vaovao tsikaritry izy ireo anaraka ny toetrandro kosa manomboka izao ny fitsaboana nify eny amin'ny CSP2 Isotry no tanterahiny filoham-pirenena mivady ny fampanantenan'izy ireo tamin'ny taondasany anavao io toeram-pitsaboana io misy amin'ireo fitaovana ampiasaina eny toerana rahateo no fantatra fa tsy nasy mpanavozana nandritra ny 10 taona lasa izay araka ity fanadihadiana manaraka ity CSP2 Isotry toeram-pitsaboana nify manodidina ny 30 hatramin'ny 40 isan'andro ny marary resineto saingy tao anatin'ny 10 taona tsy nisy ny fanavaozana ireo fitaovana rehetra ampiasaina tahak'izay ihany koa ny toerana fandraisana ireo marary izany indrindra no nahatonga ny filoham-pirenena mivady nampanantena ny fanatsarana ny fotodrafitrasa ka tonga teto androany ny solotenan'izy ireo nanolotra fitaovana raitra sy moderna ikafarany amin'ny fitsaboana nify zava-dehibe ny fahazona fitaovana vaovao mba ahafahan'ny mponina mitsabo nify ara-dalàna nefa amin'ny sarany mora dia mora zavatra ilaliana fotsiny dia mba le fikajiana an'ilay izy na mitetoka miteva zay hoe maintenance tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka ny toy izao lara-pamiaina ao an'ny fitondram-panjakana malagasy rahateo ny fiahina izay fahasalamam-bahoaka izay amin'ny maresaka ny velany kosa dia mitohatra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina aolome any Togo nahatratra anarivo ny ireo mpanao fihetsiketsehana izay nidina an-dalambe anoherana trano ny filoha togolais amin'izao fotoana izao ireo mponina izay mitaky moa ny fialany ity filoha ity warahantsika ary ny fanadihadiana miahenjana trano ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina eto Lomé amin'izao fotoana tsy nitsahatra mihitsy ny fidinana an-dalambe tato anatiny 3 andro nifanesy mitombatra ny isan'ireo mpanao fihetsiketsehana ho an'ny androany tafakatra anarivon'izy ireo no naneho ny tsy fankasitrahana amin'ny mbola hitantanan'ny filoha togolais Faure Gnassingbé ny firenena ity farany izay tsy ahivona fa naharitra teo amin'ny fitondrana ny farany volana aogositra lasa teo raha tsy ahivona no nivondrina ireo antoko politika maromaro eto Togo manohitra ny fitondrana ary ny antso ireo mponina anao diabe saika isan-kerinandro tsy teto amin'ny renivohitra Togo ihany anefa fa saika manerana ny faritra maro eto an-toerana mihitsy ankoatra ny fialan'ny filoha Faure Gnassingbé izay nandimby ny rainy tamin'ny taona 2010 mitaky ny amerana ny fepotona hitondrany ny filoha ihany koa ny mponina efa nampanantena moa ny gouvernemanta togolais fa hanao fitsapakevim-bahoaka ahafahana mametra izay fepotona iasan'ny filoham-pirenena
fa afaka teo ambany fifehezany fanjakana islamika kosa ny tanàna ny Boukamal ao Syrie raha ny fantatra dia tanàna vitsivitsy sisa no mbola eo ambany zionga ity vondrona pampiororo ity. Taorian'ny fifandonana naharitra herinandro maromaro izay notohanan'ireo fiaramanidina Rosiana sy ireo miaramila Siriana pomba ny fitondrana ao an-toerana. Afaka teo ambany fifehezany fanjakana islamika ihany tanàna ny Boukamal eto amin'ny faritany Deir ez-Zor atsinanany Syria. Raha ny fanazavan'ireo manam-pahefana trany dia io no tanàna farany notantanin'ireo vondrona pampiororo tao amin'ny faritany iray io. Na eo aza nefa izany mbola misy tanàna vitsivitsy gazany Daesh ihany raha nambarany sampandrara Siriana momba ny zon'olombelona. Ankoatr'ireo tanàna manodidina ny Damas, ny ao Yamarouk sy Hajar al-Assad dia isan'ny faritra mbola ahitana ny Daesh ihany koa hatreto, ny ao amin'ny faritany Homs sy ny any atsimon'ny Syria. Omaly alakamisy moa no nanao fanambarana momba izao fandresena goavana manoloana ny fanjakana islamika izao ny tafika Siriana. Waroso aminao afaka fotoana fohy izany ao reny dokam-barotra ireo zanam-pandaharana izay efa nomanina tamin'ity takariva ity ireto avy nisantonana amin'izany. Miatrika ny tsy fandriam-pahalemana ny ponina ao ankady vato amin'izao fotoana izao ny andindiny izay no entina amintsika ao anatin'ny trangam-piarahamonina. Karazana gidro ahina olany tamingana anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara kosa no manontaniana ireo izay sendra ny fandraisam-peo ny logité tato anatin'ny Oianao. Dia ao anatin'ny hafakely kosa no anarahantsika ny fihetsika hafakely izay nataona tovolahy iray teratany Sinoa anaraka dokam-barotra vitsivitsy isika isany koa ny fanadihadiana dokam-barotra iray verina indray ao arinany izay dokam-barotra izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Izay ato amin'ny Esli Fashion dia faly manolotra tolotra goavambe ho antsika rehetrarehetra. Io tolotra io dia somary miavaka kely ary tena mila rarotana mihitsy satria izay rehetra mividy zavatra ato amin'ny Esli Fashion ninina zavatra vidiny. Raha ataontsika ohatra hoe mividy zavatra 50,000 ariary na ataoko hoe mividy robe ohatra na kiraro dia mahazo fanomezana mitovy vidiny, tsy piako tsara hoe mitovy vidy amin'iny zavatra vidiny iny. Araka izany, tolotra goavana manan-kery amin'ny ireto entana rehetra ireto no hitanao eto amin'ny Esli Fashion Style. Raha hividy fitafy, firavaka, poketra ary ny kiraro maro isafidianana eto amin'ny Esli Fashion Style ianao dia mahazo fanomezana mitovy vidy amin'izay vidinao. Fanomezana izay ianao ihany no misafidy amin'ireto maro isan-karazany ireto. Manan-kery mandra-patapitra ny entana ahafahan'izy ireo mandray entana vaovao no ny fitsinana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izany tolotra izany. Karazana liquidation dia manomboka izao tsika miteny izao izany hoe rapitsy dia afaka makaty tsika dia mandra-patapitry ny entana izay ataonay liquidation izay ampidirana ny arrivage, ampidirana ny entana vaovao moa izany tena tanjona fa tsy katona ny Esli sanatria dia mariako fa ny vidiny entanay tena mirara oharina amin'ny hafa nefa ao anatin'izany dia mbola manome an'io tolotra tena hoe 100% amin'ilay zavatra vidinao mihitsy. Mividy zavatra 100,000 francs ianao dia mahazo cadeau 100,000 francs. Mividy zavatra izay vidinao mihitsy ary tsy voatery ny zavatra vidiny iny ohatra hoe kiraro ny vidinao dia hoe tsy maintsy kiraro ve fa rehefa mitovy amin'iny dia efa mety. Eto amin'ny Esli Fashion Style Shopping Center Behoririka ambany ampitany Toyota Raseta Riana voalohany mezzanine box 11 no ahitana izany tolotra izany. Ninina vidina ato aminay misy collier, poketra, kiraro, pantalon, short, tennis sy ny sisa izany hoe fa mipetaka ny daholo ny prix anay dia efa fantatra hoe ity izany no mety amin'ilay zavatra vidiko. Raha voavanta ny miditra ny shopping center ianao dia miakatra ny tohatra ary farany avy indrindra no misy ny Esli Fashion. Manan-kery ihany koa io tolotra io ao amin'ny Avance Center Tsiastafo Riana Fahefatra box F401.
taverna eto amin'ny logité indray isika ary dia miditra anatin'ny tapany faharoa ijerevantsika ny ianao ny trangam-piarahamonina sy ny zanam-pandarana hafa ihany koa efa miaraka amin'ny rajao tsara fara ihany koa isika miarabanao indray miarabako jery Edouard dia miarabantsika rehetra isy tokantrano tompoko salama re daotsika hijery ny miteny telefona Question management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, na fayano ni prime. Manolotra ho anao tsy dia afaka niona matetetika tato ato satria misy asa ataona izay eny amin'ny faritra Tsimondrano eny tsy dia lavitra Antananarivo eny amin'ny commune ambanivohitra Antanetykely Ambohijoky 12 kilometatra fotsiny izy io miala avy ao Anosizato tsisy fiakarana tsisy fidinana fa ho an'ny tomobile 4x4 zany dia adiny ray lany am'izay 12 kilometatra zay noho ny amarony lavadavaka makany am'le tanàna dia tonga tanyko ty resaka tsao mikasika ny hoe misy vaccine peste hono sy ny karazany ary tsy voamaly fa talohan'izany dia fa tonga tany le izy dia nisakasaka daolo ny mpianatra rehetra efa nalefandray aman-dreniny nitsokanody ary misy mihitsy ny aza marobe tsy avy hatrany dia nitsoka nakany an-trano fa sao dia loharana ny an-trano indray fa nitsoka ny afina tany anaty sa sy tany anaty tanymboly tany miloza dia ity nisy tomobile nandalo 4x4 pick-up fotsifotsy manamanana endrika nireny tomobile mpiasa-panjakana reny dia reny olo zareo fa ranga mianaka be mihitsy natsirafina tena natsirafina fa raha ontsana tolotolo miverina avany lekizy fa maninareo mody dia tsindromina etony zay dia tsindromina etony raha ohatra aloha ka mena noty zany le olona nanelitsao hoe zay zavatra nikendreny dia nahazonao ty ambony indrindra izy afatarfitan'le izy fa dia le izy dia tena tsao fotsiny mihitsy tsy fantatry ny tompontsoan'ny olona ao anatin'izay efa nisy andro maro ihany lany tamin'ny tsy fianarana dia mbola ampilolona an'izay ihany mampalahelo na izany natsany izy dia hoandray andraikitra ny tompona andraikitra eny an-tanàna satria hitako zao androany ny be ny tanàna dia ny dokotera eo amin'ny CSP2 any Antanetykely Ambohijoky dia hitako ihany koa sy fisapy izy telo lahy mihitsy no miresaka hoe inona ny atao dia nanapa-kevitra izy telo mirahalahy reo hoe hovoriana ny ray aman-dreny ny ray aman-dreny mihitsy novoriana isaky ny sekoly misy EPP any dia misy CEG any dia misy sekoly privé marobe dia mitety an'ireo sekoly reo zalahy fa mandamina fandaminana ka dia ilazany ianareo ray aman-dreny zany any amin'ny commune Antanetykely Ambohijoky fa isy fandaminana ho apetraka zareo tompona andraikitra sy mpitantana ny tanàna ara-pahasalamana sy amin'ny commune ary ny amin'ny rafim-pampianaran'ireo anasananareo hitondrana ny fanazavana rehetra mba hisoroana ny alelo tahaka izao na izany natsanisa nefa any Ambohijoky ihany koa dia mbola misy ny olana ny randro sisony mandalo ao tokotany eo fa tena iva dia iva sisony ny tanimbary rehetra efa voasa daholo ary mitatasika be dehibe ka nefa miandro rano dia eo zany misarasala ny tatsa hoe amafivary amin'ny leketsy izy sao tsy tonga andrano dia hoantitra nketsa tsy azo atao nin'iny tsy amafy tonga tampoka andrano tsisy indray no aketsy na zanatsanasa rehefa dia mbola manana ny poiro zareo satria ny poiro makaty Antananarivo dia misy amam-polony isakalina no sarety mitondra poiro avy any Ambohijoky mamatsy an'Antananarivo mamatsy any Anosibe mino fa Madagasikara mihitsy ty koa ny zavatra anankiray tena hitako tena nampamarika ana tany amin'ilay Antanetykely Ambohijoky dia madio ny tanàna tiako tenenina amin'le madio dia zao hitanareo le fanentanana an'le manaova lava-piringa isaky ny tokantrano tena iainan'ny ololany io miasa amin'ny commune 13 any Ambohijoky ny 1 am'ireo dia efa misy WC isa tokantrano ary isaky ny avy amin'ny WC ny olona dia manasa tanana amin'le ranokely eo avelany dia tsy gaga koa fa tsy dia hitako loatra ny lalitra any amin'ny foaritoa tsy dia hitako loatra ny aretina satria eritreretona tsara ndreo fa raha zonga izy zazany misy hoe mafanafana hony tratrany gripa fa tsy misy an'izany any amin'ny faritra iny any amin'ny faritra iny ihany koa misy fotodrafitrasana tsanganina na mosikory fa nandalo teto amintsika izy misy toby any fitezana zaza sy ny reny zany resaka fisakafon-jaza sy ny karazany dia eo anilany eo koa sekoly kely anankiray ho anankizy madinika ihany koa mbola ho avy ny sary fa tsy ampy ilazana mikasika any Ambohijoky
ny indray misirana ohatran'izao a na nitilikambo fotsiny zay dia manana be deabe zareo ka dia manaraka ndray mahafinaritra zany mora mijanona ety any ianao a fa hoarosa aminao ndray kosa ny vanam-pandarana manaraka trangam-piaramonina. miatrika ny trangana tsy fandriampahalemana miseho eny amin'ny faritra izay misy azy ny mponina ho ampandrana Ankandivato. Nanao sesilany ny asanjola tamin'ny faritra iny a tranitra latsaky ny roa no voatafika tamin'ny herinandro ity. Niara-nientana tamin'ny fametrahana paikady isorohana ny asa ratsy ireo mponina fanadihadiana eo amin'ny sariny Daoly Farakotiny. Ny trangana vakitrano teny Ankandivato ny aliny talata heriny teo. Jola ampolony rongo fitaovam-piadiana no nrohatra niditra tato amin'ity trano ity. Avy nanafika teny Anjanahary sy teny Antanindranandrano ihany koa izy ireo. Efa avy nanafika teny Anjanahary satria misy ifandraisany amin'ilay teny Anjanahary izy ity. Misy ifandraisany ihany koa tamin'ilay tely ambany tely Antananandrano. Nitsofoka izy tato amin'ilay trano dia namaky ny varavarana tao aminay. Rehefa namaky ny varavarana izy dia niakatra tany ambony. Dia nisy sodako izay mo sendra nijery. Rehefa tafiditra izy dia tonga dia ozy izy iny le ty dia anarao dia tifiko. Lasa avokoa ny entana rehetra tamin'ny fotoana io. Tsy afa nanoatra ireo olona niarambonina. Trano iray mifanila teo ihany koa no voaroban'ireo olon-dratsy ary nahazahoan'izy ireo entana sarobidy. Nanao ny asany anefa ny polisy tamin'ny fotoana io. Tonga ra-potoana ny avy tao amin'ny huira sy ny BC ary ny polisy ny boriboritany fahatelo. Jola iray no maty voatifitra tamin'izany. Rehefa tsy hita moa ny tao aminay dia namaky ny taty ambany amin'izay izy. Rehefa nitetezany tao dia lasa daholo ny fitaovana tao an-trano aloha. Izay ny isoranay ny ao amin'ny BC, ny UR sy ny 3e satria aingana. Tena aingana aloha zareo rehefa natsoina. Araka ny fanadihadiana, olona eny an-tanàna izay efa nisazy no nanome vaovao an'ireo mpanao ratsy ny amin'ny toerana tokony ho tafiana. Misy efatrara zareo ary mbola mitombo fanadihadiana raha ny fahafantaranay anazy. Ny zavatra misy aloha dia ny enikeninay dia olona gadra mitsoky ireo olona ireo. Indikeko ety ihany koa hoe misy ny informateur matombo, misy ny vakitrano. Rehefa misy ny informateur tsy lavitra. Misy mety ayahinay satria manahirana ihany no miteny anarana. Fa misy ayahinay zany hoe informateur ety an-tanàna mahatonga an'izay zavatra izay. Manoloana izany no nandraisan'ireo mponina eny Ankadivato fepetra hiatrehan'ireo mpanao ratsy napetraka ny sakana hifantenan'ireo olona sy fiara mifamezivezy eny amin'izy ireo amin'ny alina. Io zany a barrière de sécurité moa filazany zareo teknisianina azy a, misy vigile rola zany eo a miandraikitra an'io manomboka amin'ny 7:00 pavina amin'ny 9 maraina rola izy miasa eo zany. Dia io hitantsika io zany eo mpanatanterahana azy izy a le gerita mba lefandralara sanatria miavy ny orana sy ny karazany. Dia izay aloha ny rehetrarehetra hitantsika ireo nefany a mbola misy ambara tonga tsy maintsy atao. Tsy haiko ny ilazana azy ezaka ihany hoe bon ny pitsopitsony administratif rehetrarehetra momba ny jury. Ny fandrimbona sy niara-nientana ireo mponina tamin'ny fametrahan'ireo foto-drafitr'asa ireo fanamborana ny tetikasa no andraikitry ny fokontany. Dika rehetrarehetra tsy maintsy atao iny fa tsy afaka tonga dia manatanteraka fa manjary tsy mety le zavatra. Dia efa eo am-panahy-kory zany izay zavatra rehetrarehetra izay a, efa anatitra ny taratasy rehetrarehetra amin'ireo tompona ndraikitra rehetra voakasika zany a, efa voninao ny taratasy a fa mifanaterana azy sisa ny noela. Tonga zany ny fotoana hoe tokony handray andraikitra zany ny mponina fa tsy miandry lava tolorany occasion ray zany. Miankina amin'ny favitrian'ny mponina ny hanafainganana ny fametrahan'ireo vavahady amin'ny lalan-kely rehetra, tanjona ny mba hametraka fandriampahalemana ety amin'ny faritra. Ny alady izao no hisy ny fivoriana iarahan'izy ireo amin'ny fandaminana rehetra. Ohatra tsara ho alain-tahaka ary tokony ho ampidirina anatin'ny tetikasan'ny fokontany tsirairay izao. Tena misazantsita aloha tena nantaitra mihitsy dia manao vavady raha be deabe elankelatrano tsisy ohatrany tena misazantsita fa dia misy elankelatrano hatrany anaty tanana rehetrany mbola misy vavady a ny fokon'olona tompoko a zay miaina ao anatin'le fokontany io a no nanao
tsy paipaika navitan'la izy ary mihina fa milamina 67 amin'izao fotoana zao tsy indrindra fa manomboka mihitatra ity fomba fanao zany hoe ity fiaramientan'ny mponina ity mba hisoroana sy hiatrehana an'izay tsy fandriam-pahalemana izay tondray isika anaraka ny hoianao karazana gidro ahina olona antamingana anisany mampiavaka ny Madagasikara no entina aminao ao anatin'ny hoianao androany hiaraka hamantatra izany isika marahana ny sary atao hoe tsy rajako fa inona moa to filazana io fa tsy tadidiko teo hoe gidro zao fahalalana azy inona limurokatara gidro dia lokony aloha ny tsisy eto amin'ny tanàna fa ny atsika ohatra ny mainty sy fotsy izay ny atsika fa ty ohatra ny tsisy aty antsika ty any ty maro zany fahafantarako anazy raha aminay any zao izy io sifaka maki ihany fahalalako ty makity sa tsy makity tsy fataka zarena zany tsara ny ty ako tsy mahay mihitsy aho tena tsy mahay gidro tsy ohatrany mbola tsy nahitany eo dia ohatrany tsy haiko hoe inona zany izao raha gidro tsy fantatro mihitsy fosa sao tsy fosa tsy izy inona rety izy teo hoe nisy efa emiko ihany ny anarana io fa tsy tadidiko gidro aloha anarany fa dia magagana sindrala hoe raha ohatra ny olombelona ry izy io gidro anarany ikambanana fa misy ny hoe ty varika ty ndry ty babakoto ty ano samanapanao dia sy tema loatra tsy ndao raha navatrany ary ny fanazavana momba ny varika no natoro antsika teo iny izy izay fantatra amin'ny anarana santifika hoe varisia ny tompona andraikitra eo amin'ny gerpa no hitondra amin'izay fanazavana izay le varisia teo aloha zany a dia varika anankiray a zay manana endrika tsara maro ny fomba fiantsoana azy fa ny antony iarovana varika akapobeny dia satria izy a tokana an-tany aloha e arak'olotsaina izy a dia niara-dalina tamin'ny fivoarany nositsika tsika atao anatin'ny gondona dia nisaraka onosy dia atao anatin'izay tonga teto amintsika ireo varika ireo ary nivoatra izy a dia io hitantsika karazany maro io fa talohan'izay fa nisy efa lany tamingana reo nisy angeza be le ataontsika hoe espèce de lémurien géante misy hatrany amin'ny 20-20 kilao fa lany tamingana ny ankehitriny lehibe indrindra 20-30 kilao dia nindrindry izany zay fa izay ny ataontsika ara-tantara sy ara-kolotsaina fa atatiako ina kosa no niaina teto amintsika izy dia lasa namaritra ihany koa ny hoe fiparitahana zany hoe any amin'ny alatsinanana dia karazana varika inona no any alandrefana dia varika inona no any fa ireo koa dia misy hoe varika mandeha amin'ny atoandro misy koa varika mandeha amin'ny alina ny tsitsidy reny zao ataontsika le microcépus reny a dia mandeha amin'ny alina reny ayay reny dia mandeha amin'ny alina dia misy ndray moa le varika hitantsika reny mandeha amin'ny atoandro ohatrany hoe mahazaritsy le maki na nindry zany reny amin'ny atoandro zay ny tena hoe mahasamihafa azy fa ny tena mahasamihafa azy amin'nokany reny dia ny hoe izy le ataontsika zany hoe harem-pirenena e tsisy afa-tsy eto amintsika izy ireo zay ny filazavana sarafara azo entina miaro sy manovo fahalalana ihany koa mikasika ny fiarovana ireny biby ireny fa manampy ny fiainantsika mihitsy koa izy ireny a manampy ny fitombony voankazo sy ny zava-maniry rehetrarehetra ary izy ireny aza raha tsy diso a tena mamboly hazo rehefa tsy amboly any ny olona dia varika mamboly hazo zany hoe iny a le izy le tainy le varika iny a no misy indraindray afakana na voan'ny zavatra ho any iny a dia iny lasa maniry tonga dia zezikeo zany dia zany mahatonga azy ireny any be d'antongile le maro atsetra isataona dia misy festival foana nanentanana ny olona rehetrarehetra ho fiarovana fa misy olona be deabe tonga vahiny mpanakanto be deabe tonga tsara dia tsara zany andao ary anaraka indray ny insolite
ny fiatsika nataonyity tovolahy iray teratany sono raha nangataka ny sipany ny olotiny ho vadiny no afakely entina amintsika anio alina tonga dia rahantsika ao anatin'ny sary fanadadiana aloha ny antsipriana izay. Hôn bạn gái bằng 25 chiếc iPhone 10. raha ny fiaraha-misakafo na ilay antsona hoe dîner chandelle foana matetika no anaovandra lehilahy ny fangataham-badiny tsy toy izany kosa ny any Chenming tovolahy iray mpamorona ireny jeux vidéo ireny eto Shenzhen eto Chine. Ny fahatelo ny volana novambra lasa teo no nisehony tantara nividy iPhone X misy 520 ny tenany ary napetrany teo ambony felana rose mena ka nataony nanome sarina fo. Teo ampovoany kosa no nisy ny fonosana misy ilay peratra mba ahafahany manao ny fangatahana mba hampiavaka tanteraka ity fotoana mamy izay nomany ny hatry ny ela ity dia niara-ny salanana ampy azy ireo namany. Cả Lee và Chen đều là những người yêu thích trò chơi điện tử trên điện thoại. Taitroko izany Lee ilay fofombadiny rehefa nahita ireo finday marobe sy nahita ny Cheng nandohalika teo anoloany mazava ho azy fa dia nanaiky razazavavy. Màn cầu hôn, Chen quyết định tặng mỗi người bạn đã giúp anh hoàn thành màn cầu hôn. Faina tokoa ary no antony nahatonga ny Chen nisafidy hoe iPhone no andeha hanaova ny fangatahana. Tsotra dia tsotra, samy mpankafy ary tia milalao ireny jeux vidéo amin'ny finday ireny izy roa. Jeux vidéo iray izay noforoan'ny Chen roa taona lasa mantsy izay no isan'ny nampiseho azy ireo. Finday misy 520 kosa satria 520 taona katroka ilay fofombadiny. Tại Trung Quốc, giá một chiếc iPhone 10 khoảng 8.400 nhân dân tệ. Fanontaniana manitikitika antsika tsirairay avy zao hoe ataony Lee inona avokoa ary ireo iPhone 520 izy ireo. Tsy ary eo ampiasainy daholo mazava ho azy fa dia nozarainy izy roa kely tamin'ireo namany izay nanampy azy ireo tamin'ny fanatotosana ity fangataham-bady hafa kely ity. Bỏ ra 100.000 đô la Mỹ tương đương 2,27 tỷ đồng để mua nhiều chiếc iPhone 6 cầu hôn người yêu. Mahafinaritra hafa kely tokoa ny fangatahana. Ireo mahalala hoe ny sinoa dia mangataka mihitsy mividy licence an'io iPhone io any Amerika dia manao hoe ohatrinona nomenanareo fa izahay aloha dia anao piraty an'io iPhone io. Dia rehefa jereny le zareo any Amerika le izy hoe izahay iran'izao tontolo izao dia tsy mahalafo fa tsy roa tapitrisa reto sy reto an'ny volanay valerana efatra na 10 tapitrisa ekeny rangatily izy dia azagaga ianao fa misy copie fa original any Chine zay manana miliara moa zareo consommateur ekedralana ile pirate. Mamarana fotoantsika izy indray ny vinavina toetriny andro. Somary manjomjombona ny eto Madagasikara amin'ny ankapobeny ankoatra ny any Toliary ao any Mantsiranana sy Majanga dia oram-baratra no vinavinainy toetrandro tahaka izay ihany koa ny any Fianarantsoa ary raha ny eto Antananarivo Antsirabe Toamasina dia fifandimbiasan'ny Rahona sy ny Masoandro amin'ny Takariviny no manomboka manjomjombona toa ilatsaka izany ny orana ho an'ny eto ampovoantany sy amin'ny faritra Atsinanana iny andidina ny 3 degré ny maripana ambony indrindra izay voavinavina eny atreto Antananarivo ary zany araka izao ahitantsika azy izao 20 degré kosa ny maripana ambany indrindra any Antsirabe amin'ny 4 ora mahery 7:20 minitra zany amin'ny 10 ora latsaka 2 minitra no miposaka masoandro ary miletika amin'ny 9 ora mahery 3 minitra. Zay no azona roso tamin'ity Takarivo ity tsara fara fotranao fafeny zay voalaza fendefeny fafeny de voalaza misoratsika tompoko niaraka taminay ty tamin'ity Takarivo ity dia manaraka andray veloma tompoko raha pisy ny fisoratsika eto amin'ny logité mitoetrany fandarany eto amin'ny Dreaming veloma tompoko. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération.
Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top le tena top. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy ilay. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.